Teny kely ho anao. Andriamanitra anie hamafa ny ranomasonao, hampahery anao, hanarina anao ary hamerina anao amin'ny laoniny. Hi-restaurer ny fiainanao anie Andriamanitra. Andriamanitra nahary an'izao rehetra izao, Andriamanitra anie hampisy izay zavatra mbola tsy nisy teo amin'ny fiainanao amin'ity volana ity. Ambassadeur-n'Andriamanitra ianao, tsy miankina amin'i Madagascar, ary tsy miankina amin'ny politika eto Madagascar ny fiainanao. Possible handeha voyage ianao ary hanokatra lalana ho anao Andriamanitra. Nandritry ny taona maro ianao tsy nahita vady, hahita izany ianao. Mitady zaza ianao? Afaka 9 volana ianao an dia hiteraka. Niady tamin'ny fahotana ve ianao hatramin'izay? Ho afaka amin'ny fatorana anie ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Hanova ny fiainanao anie Andriamanitra. Hiaina zavatra mbola tsy niainanao hatramin'izay anie ianao. Andriamanitra anie hanome tombony, avantage, ho anao. Hahita tontolo vaovao ianao ary ho tanteraka aminao ny fampanantenan'Andriamanitra. Hiakatra ianao, hitombo ianao, hahazo hosotra mihoatra anie ianao. Manonona fiainana ho anao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager an, raha mbola tsy abonné ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy aho satria isan-kerinandro izay dia mamoaka vidéo tahaka izao aho. Veloma tompoko.